izany hoe izany faly dia misaotra betsaka ny tambaben'ny mpitolona ao anatin'ny Gen Z, Gen X, Gen Y sy ny mpitolona rehetra. Misaotra ny faly ihany koa nahavita ny tolona taty amin'ny toerana taty ambanin'ny masoandro na dia mbola tsy tanteraka ary izany dia tohizanay namana ny tolona zahay tsy vitany. Eto kosa anefa izahay dia mangataka tolo-tanana, tolo-kevitra, fanampiana satria maro ny tsy vitanay sy tsy vitan'izany rahalahy faly izany ary nandehanany any amin'ny ray. Ary maro ihany koa mbola tokony hatao indrindra fa ho an'ny vady aman-janany izay tsy vitanay irery ka tsy natolo-tanana ho an'ny fanjakana indrindra indrindra ary ho an'ny vahoaka izay niara-nitolona taminay. Mbola manan-janaka madinika izy ary manana ny vao niteraka zanany manaraka dia vao afaka baka teo. Mbola maro ny adidy izay tokony ho atao amin'izany zanaka sy ny taranany izany ary izay no antony nitolomana teto amin'ity firenena ity. Ankoatran'izay angamba inona no.